Tapany faharoa ny logité ary izao ary dia iresaka zavatra maro isika miaraka amin'ity vahintsika izay mbola anaty ohatrany lohambolina aloha fa andao jerentsika mahasolavitra mivadika. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Miaravatsika mbola toko vavy alanatsiny fa dia tavela ao anatin'ny baolina ny lohanay hatramin'izao aloha satria dia mbola milona tanteraka ao anatin'ny fiadiana ny amboara eran-tany amin'ny baolina kitra isika menakavy ka ninona zavatra resahana momba ny lafiny ara-politika, momba ny lafiny ara-toekarena, momba ny lafiny ara-fitaterana, momba ny lafiny ara-pitiavana, momba ny lafiny ara-piarahamonina, momba ny lafiny ara-bola, momba ny lafiny ara-hanina, momba ny lafiny any am-pandriana, momba ny lafiny anaty rano, momba ny lafiny any an-tsena dia mifangaro amin'ny baolina daholo izany ka dia tavela. Izao hitanareo manatrika izao tompo klasy tompo vavy dia tsy hoe maka ny manga fotsy mena akory fa mifangaro ohatrany amin'ny akanjo ba ny loko rehetrarehetra fa dia saim-baolina na lohapoty ny fiantso an'izao lohana izao ka dia raha vakina ny lohan'ny lehilahy mpijery baolina rehetra dia ohatran'izao ny fahitanareo azy ao anatiny ao. Miezaka mafy mihitsy miresaka baolina moa fa misy moa makafy misy tsy makafy fa raha ny tena marina dia tokony manao repikombony rehetra mandeha manaraka ny fijerena izany baolina izany koa dia azotsika resahana aloha zany ny sary mbola ho avy eo ihany rehefa avy eo fa ny coupe du monde moa na ny fiadinany amboara eran-tany dia isaky ny efataony eo noho izany hiainana an'io sarotra ifampidoifany hoe baolina foana dia efa tsy resahana iny aloha zany eo amin'ny fankafizana ny baolina indray eo amin'ny fijerena ty coupe du monde ity eo ampahitana ny président kafy mijery baolina eo ampahitana ny hoe FIFA zany ozy zalahy zany dia hoe fédération internationale du foot sans les africains hoe ahoana moa misy be dia be moa zany resaka mitranga amin'izy ity misy zavatra mampalahelo moa zany dia ny amboara eran-tany amin'ny baolina kitra dia théâtre lehibe la grande tragédie grecque tena film d'horreur suspense jusqu'à la fin gidragidra tsy akiato nampalahelo farany indrindra dia ny fandakana tir au but omaly teo amin'ny zareo colombiana sy ry zareo anglisy ho anareo colombiana mampionona anareo ary dia aza vonoina i Uribe sy Baka na dia tsy nahafaty baolina satria taditsika tsara 12 taona lasa teo eo zay dia no vonon'ny olona i tankiny le colombiana anankiray zay namony tena eo Escobar no anarany zay bandy Bogos tokoa izy namony tena tao anatin'ny fiadinany amboara eran-tany dia noho tonga tany izy tena namony teny vonon'ny olona ny ekipa afrikanina moa zay vao tonga teto ry havana mampalahelo ihany le izy moa zany fa misy lafiny tsy ampy satria hitatsika ihany reny nataon'ny sénégalais reny fa ny 10 dernière minute raha ampitahintsika ny baolina ataon'ny sénégalais sy ny baolina ataon'ny suisse ohatra zay samy nihintsany reo fa ny suisse vao maly vao nihintsana afaka maly dia ny sénégalais ny 10 dernière minute tsy mba gladiateur fa hitatsika ny tandrevaka eo amin'ny fandakana baolina ny fijanonjanonana tsy mihazakazaka samy hafa ny fireneny ary ao anatin'ny faharesen'ny Sénégal teo anatrehan'ny japonais tamin'ny karatra mavo ekena fa tsy mbona-kevitra loatra ny hoe afange ny atao hoe liony sy ny hoe japonais satria ny sénégalais dia sénégalazy baiko ary izy dia tsy maintsy ao anatin'ilay naturany no manao gidrakidra kely dia karatra mavo zany jerena ny japonais jerenareo tsara ny suédois jerenareo tsara ny danois jerenareo tsara peuple courtois mahalala fomba ary izy na somary mitakla raha dia manao azafady fa takleko ianao dia takle zany hoe hitataratra ao anatin'ilay fomba nametrahana lalàna aloha fa ny lalam-pifidianana dia milaza fa tsy maintsy avoakan'ny gouvernemanta zany ny datim-pifidianana ka dia mivoaka le izy 7 novembre sy 9 décembre ekena fa voatery zany ny fanjakana sy ny seni tsy maintsy manao an'io kanefa tsy maintsy apetraky ny vahoaka sy ny olona tsotra ary ny tenanay hoe na dia eo ara lalana tsy maintsy arahana loloavina tapon'ny olona lampanorenana ao anaty orana ane le izy le deuxième tour hoe
ary le premier tour antany bebira krisy fa misy orana herinandro amin'ny famifazam-bary ka atao ahoana moa fa dia tsy maintsy zay zany dia ho alako amin'izay ty reto zay ny momba n'iny fa ny resaka baolina moa ry havana tsaratsara koa sy ty ary efa mahita nytilo fa ty lo ny hita teny etsena teny aloha zany efa manomboka izao moa zany dia hakan'ny loko fa ao anatin'ny quart de finale dia hofantatritsika fa France eo amin'ny Uruguay, Brésil eo amin'ny Belgique, zay mandresy amin'ireo ny demi-finale, Croatie eo amin'ny Russie, ary Angleterre eo amin'ny Suède, zay mandresy an'ireo manao demi-finale, dia zay maresy amin'ireo demi-finale roa ireo no manao finale, ary ny fahatelo sy faefatra iatilarana fahatelo sary bon gony zany. Amiko zany pronostikako zao fitiavana be dia Brésil France ny demi-finale anankiray, dia Croatie Angleterre ny demi-finale ray. Dia amin'ny famaranana za mahita hoe Croatie France no manao finale. Brésil France zany misahirana be satria ireo dia tena ohatran'ireny mijery an'le équipe-ny PSG ny ao amin'ny Real reny samy tiako ireo fa dia mijery baolina fa za tia hita ny Brésil ho tokon-taka eran-tany raha ny faniriko. Ny Neymar moa zany be comédie any izy fa mahay any izy tsy ny équipe brésilienne no tsara indrindra amin'ny collectif tamin'ity ary toy izy amin'izay vaovao fa raha baolina resaka baolina ihany tsika nefa ka le loko baolina resaka baolina tsika ao daholo le loko kosa ao amin'ny akanjoko daholo le loko rehetrarehetra le baolina ao daholo ireo demi-finaliste ireo ao daholo ireo sady Angleterre ny France fa andao ary aloha iresaka baolina le omaly. Le football est un jeu très facile quand c'est expliqué avec un typique. Ny lalao moa efa somary fitipitininao tao ihany fa ny sary no jerentsika kely hoe nanahoana tokoa izay lalao ampahavalindalana rehetra moa zany tapitra avokoa zany iny ary tapitra omaly ireto ny famitinana an'izay. We welcome you wherever you are for the final match of the round of 16 at the World Cup between Colombia and England. Trippier, raha iverenana ny lalao izay notanterahana omaly alina laviny anglisy tamin'ny fandakana tirobut ry zareo colombiana rehefa nisaraka raino iray tao anatin'ny 20 minitra. Ny anglisy no natafitra ny baolina voalohany tamin'ny alalan'ny penalty izay nodakany Harry Kane teo amin'ny minitra fa 7-10. Izay baolina fahenina matiny telo alarana anglisy nandritra mondial ity. Nanomboka teo dia niamafy ny fifandonana teo amin'ny rotota ka maro ireo karatra mavo no zarain'ny mpitsara. Efa tany amin'ny minitra fa 7-9 kosa ry zareo colombiana no nanasala ny izy tamin'ny alalan'ny mina ka dia niroso tany amin'ny fanalavam-potoana ny rotota izay tsy nampiva ny isa intsony. Rehefa notanterahana ny fandakana tirobut dia mpandaky iray no tsy nahafaty baolina no any anglisy raha roa kosa andry zareo colombiana. Sambany teo amin'ny tantarany anglisy no nandresy tamin'ny fandakana tirobut tamin'ny mondial izany hatramin'ny nandraisan'izy ireo anjara ka dia falina tanteraka ny any Harry Kane sy ireo mpanoha anazy. Raha iny ny lalao farany ho an'ny ampavalindalana dia ireto avy ireo voka-dalao izay teo aloha. Frantsa nandava ny Argentine tamin'isa 4-3, Uruguay nandresan'ny Portugal tamin'isa 2-1. Ny alahady lavin'ny Russie tamin'ny fandakana tirobut i Espagne ary tamin'ny alalan'ny tirobut koa no nandresan'ny Croatie any Danemark. Ny alatsinainy teo kosa lavin'ny Brésil tamin'isa 2-0 i Mexique ary Belgique nandresan'ny Japon tamin'isa 3-2 ary farany Suède nandava 2-0 ny Suisse ary ny Anglisy nandavan'ny Colombie tamin'ny alalan'ny tirobut. Marihana fa tsy misy lalao androany sy rapitso
fa miala sasatra kely ireo mpilalao alohan'ny atombohan'ny lalao ampahefa-dalana amin'ny Zoma izay eo anan'ny Uruguay sy France amin'ny 5:00 ary Brésil sy Belgique amin'ny 7:00. Sady mba mila makaina koa ny mpijery. Za moa zany eo ampanarahana nyity coupe du monde tia dia manome mari-pakasitrahana ny ekipan'ny Japon sy ny ekipan'ny Colombie. Colombie aloha zany somary embouteillage zalahy rehefa eo ambony kianja fa ao anatin'ny combativité zany nakanaka Colombie ihany le tena mipakafy neutre rehefa atao anatin'le izy. Mahafinaritra reny le match reny satria ny match ny onan'ny Belgique sy Japon ary ny match ny onan'ny Angleterre sy Colombie maly no anisan'ny match tena hoe azahoana fi ohatra hoe rehefa mijery Avengers zany ianao dia ohatra reny izy fa tsy le lalaon'ny Pologne, France sy le reny le mankamo reny le Sénégal sy Okayany reny fa reto le kara dia le finale anaky efatra reto ndray amindreo na roa amindreo mbola match mbola mampitsanga mitoetratsika ka dia samy mankazy alainy petra tsara zay. Miandrisika fa araky ny voalaza teo aloha zany makaina kely sika anatin'ny androany sy ny rampitso zao iresaka portrait. Ny andavanandro na mpitsabo iray izay mizaha marary isan'andro izay no resahana amintsika ao anatin'ity portrait ity Dr Domonina izy no izara sy tantara amintsika ny momba azy sy ny nahatonga azy ihany koa ho lasa mpitsabo ndao arahana ary izay resadresaka izay arahana tamin'ny Sonia Andrenirina sy Anja Rakotondrainy. Tonton, salut Brésil, inona vaovao, inona malesaka, petsapetsa, eto seza amintsy. Eto zanako tonton eto mipepe, petrapetra. Izy no Rakotonoely Domoina Soakanto na i Dr Domoina 27 taona mazava ho azy mpitsabo no asany talohany nandraisany io adidy masina io anefa dia maromaro ihany ireo sehatr'asa efa nataony ary tsy nanampony ho lasa mpitsabo mihitsy. Tambola kely dia tena ny fianarana ny zavatra ny eritreretina zany dia anakiroa anao ampianatra matematika satria za zany raha nitadidiko tamin'izany dia tena mba nahay io matematika io dia tsy lasa nanao mpianatra matematika moa fa aveo indray dia tena pilote zany mba nofo tondra n'iny avion maniditsidina iny tena mba nieritreretiko tamin'izany tsy lasa kokoa no ny antony tamin'ny andronay dia nandefa ny fisoratana anarana tany amin'ny injery manontolo satria moa ny tena zany mba nanana ny baccalauréat karazany vitsivitsy dia rehefa mba nanana n'io karazany vitsivitsy io dia nakao amin'ilay sampam-pianarana anankiray faculté de médecine dia nalefa tao ilay dossier dia voaray dia rehefa voaray tao dia nagaga fa atao tsy ny double mihitsy tsy ny double dia gaga ohatry nandeha foana le fianarana dia nandeha teny dia vita le fianarana za moa tena vitako mihitsy zany ny 20 taona ny 8e année amin'ny médecine zay vao nanao thèse. Totosa hatramin'ny farany araka izany ny fianarany ka tamin'ny taona 2000 izy no nanao ny fianianana maha-mpitsabo azy. Dia vita koa le médecine dia nanao asa kely na nifandraitra tamin'ny médecine teo hoe délégué médical dia en même temps nanao an'ilay antsoina hoe nianatra ny informatique satria tamin'ny andronay tena mbola tsy nisy zany informatique zany fa taty amin'ny androna roa aty aoriana aty vao nisy ilay informatique dia nampianatra informatique nanamboatra ordinateur nanao réparation dia zay no natao nandritra ny 2 taona dia tena tsy nahalala mihitsy zany tamin'ny androny tamin'izany inona moa zany valeur n'izany médecin zany dia taty aoriana amin'izay nahita olona anankiray zay narary mafy dia teo natonga narary mafy le olona dia nisy dokotera anankiray zay tsy mivany le varavaran'le vavadiny nefa le olona narary mafy dia zana hoe zany hoe dokotera dia niraisiko tanana dia velona le olona nanomboka teo amin'izay dia hoe za rotsaka ao anatin'izany tontolo ny fitsaboana tanteraka amin'izay dia nanomboka teo dia niasa foana amin'izay zany andro sy alina mandava-taona tena miezaka zany mba ho anana fotoana ho disponible foana dia nanomboka teo dia lasa tiako ilay fitsaboana. Nanomboka teo noho izany no nahatapa-kevitra azy ka nanorona ny kabinet fandraisan'ny marary manokana ny Dr Domoina na dia efa mipetraka eo anoloany ny varavaran'ny Brand ny ora fandraisan'ireo marary rehefa misy mandondona na mitady kosa izy dia mandray hatrany.
tsy misy andro sy alina raha teo ny asa fitsaboana raha nambarany fa raha mbola afaka mamonjy ny mpiarabelona dia mijoro atrangy araka ilay velorano efa natao ho ihany izy. Mahatratra firy isan'andro dokotera ny marary raisinao eto? Za zany a mandray marary manodidididina eo amin'ny 7 isan'andro. Ny andro moa no tena betsaka. Ny amin'ny andro manomboka eo amin'ny 9 mandraba tonga ny amin'ny 9 fa ny amin'ny alina iny zany a tonga ny olona rehefa ao anatin'ilay ntsina hoe urgence tena marary mafy dia iny satria za moa zany somary mba vanambanana kely tamin'ny resaka tany mbola nianatra tany amin'ny faculté de médecine sy nanao stage hospitalier dia vanambanana niasa nanao stage tany amin'ireny service na réanimation service na urgence reny a dia lasa takany nanana lasa tiako kokoa zany mamonjy ain'olona dia manodididina eo amin'ny 3 dia 7 eo isan'andro a ny isam-bolana manodididina eo amin'ny 500 sy 700 sy 700 isam-bolana eo ny olona raisina. Valo ambin'ny folo taona katroka izao no nahampijabo azy toy ny asa rehetra nisy ny mangidy nefa atao ihany koa ireo fotoana mamy izay tsy ho adiny mandrakizay hoy izy. Talohany voako dokotera dia nisy ankizy ana ramatoa be zay bevoka dia nianjery izy a sy nifatra teny amin'ny arabe dia vohitsaka ny camion ny lohany dia maty ilay ramatoa. Tsy sanatria akory ilay nahafatan'ilay ramatoa no na faly anahy fa teo kosa jereko ilay kibon'ilay ramatoa kibo efa be efa ho terako dia nenoko ilay izy dia nisy mpivarikena teo dia ny olona nitangorona dia tonga dia nalaiko ilay antsin'ilay mpivarikena dia tonga dia nasoroko ny olona mielana reo re olona dia nisy polisy anankiray zay tamin'izay nahita anahy orangare ianao ty ve olona dala alainao ataonao inona ny tsy mielanao dia niteneko za dokotera ho alao za anao ny asako mbola velona tsika io zazakely io nisy olona niandry famaly taminahy tamin'izay dia zao no nataoko teo anatrehan'izay polisy ataovy fa za mandray andraikinao velona zazo io tsara tsy velona io tsy maninona nasoron'ilay polisy nididiko ilay atry zay le stage nampianarina tany amin'ny hôpitaly nididiko ilay kibon'ilay ramatoa le ramatoa moa efa maty fa nididiko navoakako io le zazakely mbola tena nitomany ary velona zaza terme nasoroko ny akanjo teny aminahako dia nampanaoviko an'ilay zaza dia natao amin'izay moa ohatra andre mampiteraka rehetra zay satria ny tena nianatra n'izany nampiteraka zany nasorona eo amin'izay le olona rehetra vao mbody niteteka merci dokotera nefa izy menakavy da vao zay sy le polisy mifampijery fotsiny dia zay le polisy io lasa namako be dia izy raha zao mitsabo tena ty aminahy dia zany fifaliana io zazakely io zao efa efa any amin'ny 20 taona dia ny bebe an'io zazakely isa-taona dia manao aloha bebe aty bebe zao mety mijery ny dokotera domoina i bebe zany a dia manatitra ronono anahy isa-taona naterany ronono 2 litatra be isa-taona. Ankoatra io dia nanitatra ny faneraserany tamin'olona maro ihany koa ny asa fitsaboana tsy malagasy ihany mantsy no marary zahany ato fa ao ny teratany ivoariana, maliana, frantsay sy ny maro hafa. Tsy mora ny asa nampitsabo raha ny fitantaran'ny Dr Domoina hatrany efa maromaro ihany mantsy ireo zavatra nafony teo amin'ny fiainana no io asan'io. Ny asanay mpitsabo a dia misy lafy tsarany sy lafy ratsiny eo amin'ny fiainam-pianakaviana tamin'ny nahatonga anisan'ny antony nahatonga ny fisarahako tamin'ny vadiko taloha dia ny zay hoe miasa andro sy alina mandavataona tsy mba nahalala an'izany hoe nandeha nitsangatsangana tsy mba nahalala an'izany hoe nandeha niaraka niditra tany amin'ny restaurant tsy mba nahalala an'izany hoe nandeha karaoké zany olona mody amin'izao fotoana tsy mba nahalala an'izany hoe mandeha mijery fety fa dia niasa nanompo olona ataoko hoe nisy tsy netika zay tenenako amintsika hafa mba lamino zareo ny fotoana fa tsy mety zay dia efa fantatry ny tena zay hoe tsy nety dia rehefa ho avy dia teo amin'ny ankizy kokoa dia somary nisy mifahabangana zay ny ekena. Mananjanaka 4 mianadahy izy ary efa manam-pikasana ny hanorina fiainam-baovao miaraka amin'ilay olontiany amin'izao fotoana. Tombony lehibe amin'ny asa fitsaboana ny fafalipo anaty izay tsy voavidy vola naoviana hoy izy namarina ny resadresaka izay ny fanaovanay taminy. Nataontsika raha hoe ny asanay dokotera tsy dia be vola loatra fa kosa tena ny asana dokotera zany zay kopakopahako sy tsofako rano an'ireo zandry zanaka rehetra zay anao medicine hoe ataovy zareo fa tsara medicine aza mieritreritra hoe manam-bola ny dokotera fa manana
fifaliana anaty ianao hoe satisfaction personnel dia manana ihany kokoa ny antsoina hoe satisfaction morale dia indrindraindrindra koa eo anatria amin'ny fiarahamonina ny dokotera ny zavatra hitako zany a dia manana an'izany toerana misy anao zany ianao anatin'ny fiarahamonina. Zaho aloha zany dia sorina zaho nisy mbanamezaka dossier tamin'ny APM any pré-médical Françoise tamin'izany tamin'ny taona 3 ihanyko ihany za ve dokotera dia nefa no sady mijery baolina manahirana be inona no tsy salama amin'ilay zanakao ty Belgique ty tena tsy lato zay ireo ino saika tsy maty manina ilay zanakao maty tsy maty manahirana be dia aleo ohatran'izao ihany dia rabany dokotera zany dia ilay tafatsana ilay tokantrano faharoa nefa baka plus vavao fa kely ary tsara le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro. Lexi vao mandray ianao dia tia. record indray no resantsika anatin'ny Guinness de record ity trano anankiray ity lapa foninana mpitondra fanjakana lehibe indrindra maneran-tany izay ity hoentina amintsika anatin'ny hafakely ity aiza sy ny mombamomba n'ilay trano. Ity tazantsika amin'ny sary ity no antsoina hoe lapan'ny Sultan eto Brunei. Voasokajy ho lapa fonenany mpitondra fanjakana lehibe indrindra maneran-tany ao anatin'ny Guinness Book des Records. Lehibe ary mihezinezina tokoa ity lapa ity satria mahatratra 5 alina sy 1 hetsy metatra toradro ny velarany. Maheriny 500 ireo efitrano ato anatiny ary miisa 750 ireo toeram-pidiovana. Misy dobo filomanosana miisa 5 samihafa ny lapa ary ascenseur 20. Ankoatr'ireo dia misy moské ihany koa eto anivon'ny lapa izay mahazaka olona hatrany amin'ny 2 arivo. Mba hampalalaka ny toerana moa dia natao tany ambany tany ny fiantsonan'ny fiara izay mahazaka fiara hatrany amin'ny 70 mahery. Ny tentina ray faingo 10 miliara dolara ny tetibidin'ity lapa ity. Mariana fa i Hassan Bolkiah amin'izao fotoana izao no Sultan fa 7 eto Brunei. Sultan izay moa no fiantso ny mpitondra fanjakana sady lehibe ny gouvernementa eto Brunei. Ingeza maavoany teo ny Sultan Brunei teo nisy tsy manao Coupe du Monde. Fa amin'ilay izy keo rakizy atsoy mamanareo sakafo le mamanareo efa tonga eo afaka adon'ireo efa mialano iny izy efa mandeha milamina tsara izy aveo ry amin'ny sisiny ery efa zay vao tonga efa sakafo riva ny tratranao ndao atory amin'izay tsika ny atory ndao atsindray fa very ny vahiny raha vao tsy misy tanàna ray mihitsy ny tranoborda mihitsy angamba vao mandeha akoatry ny ascenseur miakatra sy midina ny toetry ny andro. Corres, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. toetry ny andro anira mpitso mbola ao anatin'ny malomaloka trano isika aloha manerana ny nosy avy any avaratra dia anorana mitsitapitapy saky tontolo andro ny any Diana ny any Sava azafady ny any Diana kosa dia andrahona ho sarona ny lanitra tontolo andro 20 degré ny mangatsiaka indrindra ary 7 no mafana indrindra any amin'ny faritanina Mahajanga
ireo hitantsika ireo ny sofiano somary malomaloka ary saky tontolony andro io a ny aty amin'ny faritra sasany kosa isy ihany ny orana malefaka ny tapakandro ariva ny maripana raka ireo hitantsika ireo ihany koa misy ny 12 izay mangatsika indrindra ny aty amin'ny faritra Atsinanana sy Analanjorofo anorana amin'ny ankapobeny ary anomboka marainy zany mandraparivon'ny andro laotra mangoro no andrahona ary laotra mangoro hatrany mangatsika na dia miakatra kely ary maripana io 14 no mangatsika indrindra ny eto voatany ny maripana dia 7 degré Celsius ny any vakina karatra nisan'ny mangatsika indrindra tony mazatra 12 ho anana lamanga izay koa ny mangatsika ho anana lamanga fa ny mafana indrindra dia ireo hitantsika eo ihany koa 20 any bongolava 20 azafady indrindra ny bongolava ny aty amin'ny faritany Fianarantsoa indray kosa dia andrahona ihany koa amin'ny ankapobeny ankoatry ny any Vatovavy sy Atsimatsinanana izay mety isy ny orana malefaka saky tontolon'ny andro ihany koa ao anatin'ny volonandro ririnina ihany koa izay orana izay orana malefaka sy ny maripana ambany dia ambany araka ireo efa hitantsika ireo ihany koa misy hatramin'ny 10 degré Celsius izay mangatsika indrindra izay ny faritan'ny Toliary dia any Anosy ny somary isy ihany koa ny orana malefaka ho an'ny rampitso ny ankoatr'izay dia andrahona ifandimby amin'ny masoandro ny maripana kosa misy ny 20 degré Celsius izay mafana indrindra amin'ny ankapobeny ho anareo any atsimo any izay no azo ambara ao anatin'ny toetry ny andro tsy lava be fa raranana fa rianam-bolina moa dia baolina ny tena lo hevitra malina amin'izao raha ny alo fa tao anatin'izay le fotoana tapabolana izay eto tany Ambatotra Zaka ako lalam-pirenena fa 420 dia avy eo René Pefy lalam-pirenena voalohany dia avy eo tany Ambalavao lalam-pirenena fa 7 ny ratsy lalana sy ny sisa moa zany fa tsy resahana ntsony lalam-pirenena fa 420 gamba ny 7 izy eo ny tavela sisana 10 izy lalam-pirenena fa 420 efa vadika 22 ny efa rany misy tetezana vita ihany fa ny lalana dia ratsy tsy mazava koa izy avy eo mora makamakany Ambatotra Zaka eo dia misy goudron 500 mètres tapoka zany dia avy eo dia misy lalany ratsy 10 kilomètre dia misy goudron 2 kilomètre tapoka dia avy eo misy bombovoanjo le vatovato reny fa ny lalam-pirenena voalohany tsara ny lalam-pirenena voalohany io dia tokony hojeren'ny mpamboatra lalana io ary hojeren'ny malagasy amin'ny travaux publics sy ny sisa izy nanamboatra lalam-pirenena voalohany ahoana no mahatonga an'izy io mateza misy valina zany fa 5 mariana foana ary nandeha tamin'ny vaovao teo fa dia feno fa ralentisseur le lalam-pirenena io dia za dia tena miady hevitra foana amin'ny mpanapa-kevitra foana fitaizana no tokony atao matanjaka satria rehefa mandeha amin'ny lalam-pirenena voalohany le tsara dia natao révision tanteraka le fiarakodia miverina avy any satria nahoana ny ralentisseur manomboka aty alohan'ny Arinarivo dia mandalo Analavory amin'ny 4 kilomètre iny dia mainty ny lokony ambony arabe mainty raha ohatra ianao zany mpandeha amin'iny mety mahafantatra ianao raha tena mitazana tsara ianao dia mety mahita ianao fa tsy hita le izy tsy hita ary dia tena teo atapitana Analavory dodato iny ve zany mety tsy olan'iny zany satria efa mandeha miandana ny tobila dia tsy mandona olona sisisa ady hevitra be zany zay tokony hipetraka anaovana référendum fa tsy lalam-pifidianana ihany akory ny tena matematesantsika ny ankoatr'izay moa zany dia mbola manaraka ny baolina tsika ary dia nirarosoantsika rehetrarehetra ao anatin'ny tsy fahampian'ny torimaso satria androanina dia tsy misy baolina raha dia mijery diffusion ihany dia mbola manome fakasitrahana ho an'ny mpijery baolina rehetra era-tany zay tonga any ary mahavariana ihany tsika gasy hoe raha nanao coupe du monde izy ianao dia nisy firy-tsika ny tonga tany fa ny panaméanina ny colombianina ny costaricianina zay américanina tatsy misy afovoany no be indrindra anisan'ny tonga any alavitra ny le any Russie dia milay anisan'ny mahafinaritra ny fijerenan'ny mpijery fa hitako hoe ny réalisateur dia tsy ampy ny fampisehoana vehivavy tsara tarehy tao anatin'ny mpijery baolina tamin'ity tsy fantatra le izy any Russie angamba mety misy olana kely satria mety tsy dia bekilona koa ny makrela aminy le tongavan'le américanina tatsimo tapitra tompo eny ary mbola resaka izay antsika amin'ny ity herinandro ity ary dia isaoranysika rehetra niaraka taminay raha mipitsondray ary ny fotoana manaraka veloma tompoka
Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu manolotra anao ny Logité. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava voafantina. Sady vaovao, tsara no tsy Spaghetti Primo, nanolotra anao teo ny Logité. Paperline, le choix de votre succès. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny Logité. Irana avokoa ny ankonana miaraka amin'ny Sparkle, jery Logité. Sparkle vaovao, mira ndava ny ankonana. Total vous a présenté Logité. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ny shampoing vaovao Vernic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Vernic sy ny Logité. Chic de Fabiola, la référence de la mode africaine nanolotra anao teo Logité.